Ny taona 724 no nanomboka ny asa teo anivon'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ny fandaran'asa Formaprod. Nitondra fampandrosoana lehibe izay enitaona ny asan'ny fandaran'asa izay ka ireo tanora no anisan'ny tena nisitraka ity fanomanana ity ary mahazo tombontsoa betsaka satria maro amin'izy ireo no tena tafita tamin'ny alalan'ny fampiofanana ary lasa tanora matianina eo amin'ny siam-pamokarana. Efa maro ny tanora miroso amin'ny asa famokarana ankehitriny. Misy amin'izy ireo no miserasera miasa ao anatin'ny famokarana tantely izay moa tena mampiavaka ny faritra Vatovavy. Misy ihany koa ny mamokatra an'ireny volo fanondrana reny toy ny girofle, ny vanille. Mahafapo ny vokatra azo ho an'ny faritra ary izany rehetrarehetra izany dia hitondra ny fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana ho an'ny faritra indrindrindrindra moa ny direction régionale ny agriculture izay niara-nisakaiky nahafahana nahazo ny vokatra. Dia eo ihany koa ireo mpiara-miasa ny ivitoeram-panofanana izay miisa 7. Eo ihany koa ireo mpiainy tanora na réseau tuteur miisa 7 aty amin'ny faritra Rotota izay nahafahanay nahazo an'ireo vokatra ireo. Miisa 1000 eo ireo tanora voaofana, 7,000 tanora niala tamin'ny fianarana voaofana, 5,000 mahery tanora nisitraka fiarahandia, 3,000 mahery kosa tanora manana tetikasa nahazo famadimbola, 2,000 mahery tanora nahazo tohana ho fanomboana ny tetikasa ary ivitoeram-piofanana miisa 9 no nahazo tohana. Ny taona 724 hatramin'ny 2022 no faharetan'ny fandaran'asa teo amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany. Agnatom-pisian'ny Formaprod teto moa zany dia zava-dehibe ny fahazahoana an'ireo tanora matianina mamaly an'izay filan'ny faritra izay ary fitaovana manokana ireo tanora ireo ho entina hanatratrarana ny fahavitantena ary sakafo ato amin'ny faritra ny Vatovavy sy Fitovinany. Tratra ny tanjona amin'ny fiarah-miasa amin'ny Formaprod. Ny zavatra mbola hirosoana dia ny fampitomboana an'ireo seha-piarihana izay niarana tamin'ny tanora ireo. Tanjon'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana tamin'ny alalan'ny Formaprod izay vatsian'ny FIDA sy ny fitondram-panjakana ny nametrahana ny drafi-pirenena hanatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo. Ny 10 Novambra 2022 no tanterahana ny atrikasa fanaovana tombana sy famarana ny fandaran'asa Formaprod tao Manakara ho an'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany. Nisy ny fanorana mari-pakasitrahana ho an'ireo mpiara miambonantoka tamin'ny fandaran'asa. Ho tanora tsara ofana, tsara ketrika, tsara fiary, tanora soa fianatra.